Tranga mpiaramonina kosa lehilahy iray teny Tôsteny no sarona ny soloky ho zandary niaraka tamina fanamiana maro dia maro ity lehilahy ity ary niaraka tamina gradina manamboninahitra ihany koa avy hatrany moa dia nalefa ny akady lalana ity lehilahy ity natao fanadihadiana. Lehilahy iray roa amby telopolo taona misantoka ho chef d'escadron ao anivon'ny zandarimariam-pirenena no voasambotry ny zandarimaria teny Tôsy noho ny asa fisolokiana. Tratra niaraka tamina karazana fanamiana zandary ity lehilahy ity eny hatramin'ny grade ma commandant sy osa fampirimana basy dia tratra teny aminy avokoa. Araka ny fanazavan'ny zandarimariam-pirenena dia vola hatramin'ny efapolo tapitrisa ariary no efa notakin'ity mpisandoko ity. Trangan-javatra matetika eno a dia ny hoe misy ireo topeo foloalindana force de l'ordre mety manao asa fanafihana. Izy ireny zany a dia efa atao mifanaraha-maso manokana ka kehitriny a dia misy tranga raha mahita eto fa misy tratra zany a amin'ireo zay olona misandoka ho tompona andraikitra eo anatin'ny force de l'ordre na mpitandro filaminana dia manana anyreto fanamiana isan-karazany reto izy ireo a hoentiny manao an'ireo asa ratsy. Ny tranga farany eto zany a dia tratra tamin'ny faritra teny Tôsy teny a ny olona anankiray a zay nisandoka nitaky vola mitentina any amin'ny 200 million de francs malagasy ka teo anatin'ny fanaovan'ny asa ratsy izy a no nanaovana ny paikady rehetra nafahana ny sambotra azy. Toerana misa roa eto andrenivohitra no reny zandarimariam-pirenena fahiasan'ity mpisandoko ity ary efa naraisana fitoriana. Atao fianadiadiana etsy amin'ny tombony zandarimariam-pirenena etsy ankadilalany ity mpisandoka ho zandary amin'ity mba hahafahana mahazo vaovao mikasika ireo mpamatsy ny fanamiana izay anaovany izay voalaza fa tena ny mpitandro ny filaminana tokoa. Tsy maintsy atolotra ny fitsarana kosa izy rehefa vita izany fanadidiana izany satria dia fandikan-dalàna tsotra izao no nataony.